Attention leroa raste. Aiza? Mamaritsy koa iha toy e. Eh, mamaritsy koa zalahy. Aminareo toy bôka tsy misy atoly. Tsy misy ty ato. Ka anao koa raste. Ka ino zany iterete vato tsy atoly hilako zao? Raha fa hitanao mbô antanenao. Ty ato koa tsy misy, mbô zao ombanao. Sady eo mivazavaza ahy. Ka haiko raha tenja fa mangoakoaky natao paozy-trano. Zay ny antonay akô. Eka paozy-trano. Sady iha mandehana eto tsy voambonao baka eto. Hainao hoe, zaho tsy raha nikaiky anao baka amy tranonao any hoe mikaloa atoly aty iha. Fa iha ro namonjy atoy. Donc ka manadala ahy. Ka lafa iha tsy mahazaka varotsy ka mamarotsy. Hainao raha tsy zao avao ty haiko aminao. Lafa tsy hikalo iha mandehana, faka mivazavaza olo. Fa haiko anefa manajohajo, atoly misy. Antoanay anao. Zao tsy fivazaha olo zao. Tsy hikalo anie iha fa hamalo hapoia. Zaho koa tsy safako aminao lafa tena poiny tsy asara olo ty hapoia Zao tsy tena. poiny zao, fa ty fiavianao androany nahavy raha toy io. Ary fa haiko anie fa zao tsy raha ja. Io anie voriky raha ataonao henaniky Ia io. zany le ho vorehiko, ia tsy matavy vorehy nandia. Zaho tsy raha mpamoriko olo. Hiala aho. Eo io no matoly io. Ngao zahay ho eto. Tanao le tanao. Eh, alika, volambola fahatany. Ino ty lirana amty varotriko la mamaritsiko hoe ho hitako fa tsy volambola fahatany. Ty gasy tsy mba hiova. Fialona avao mameno tanà toy. Tsisy raha soa. Ia mahazo hasoava kelikely. Voriky mandina anao. Mamoha dokany androany, ire ty ataony azy. Re vava manakory re. Tsy ho letanao hoy atoly io. Zay vava manakory zay njanahary janjino resany zay, renao zay. Tsy mila mivola aho fa renao avao zay. Ia ro handidy amty varotro, volambola fahatany. Pombo clat. Mahagaga nefa izy reo lehilahy karaha resim-bahiny.